filtra no tambara general ija general antena fantena ambony zay de citoyen kana izy na za sam citoyen dia samanana zony ka dia zay ngamba afaka milazaka je te ilazaka raha tsy voasaka izay lalana fa amiko ngamba tsy mipetraka zay aminay mirahalahy mianaka ary eo ndray moa mahamiaramila de manajy azy ny tenako a satria zokobe ny tatananay iny hatramin'izay ny latsahako de maleo teny zany hoe amin'ny anarany zay miaraka amiko makasitraka ny fomba fijeriko de izay sy ny fomba fihevitro zay aloha fa manina moa no miresaka divorce ianao voalohany aloha tsia ataoko tsia mihitsy satria raha avy amin'ny tenako a mafy loatra zay fotoana ny arahany tamin'ireny fotoana mavaivay sy mafana reny ka raha ny tenako a tsy olo-ka fara tsy fantatra tsy alako ahoana mono anao divorce amin'ny olona zay niara-ny aina am'izany loza zany ny tenanay fa tsy mbola tsy zah ndray loha zay za aloha sy TGV ka le vana angamba le fanontaniana hoe na zay TGV fa efa manaky any efapolo ireo mpifaniana inona no mety ampiavaka anao raha tianareo zany tonga de valeo mba hiteniky avy atrany a de avy eo anareo raha misy fanontaniana prentsy manina eny ary misaotra indrindra voalohany aloha a fandray am'izay te fanontaninao zay mantsy hoe raha ny tena marina tsy ny tena zao zay fa nahazo azo taona ihany faharoan'izay a tompony andraikitra ambony am'izao fitantanana ami'ny teteza mita zao no andeha hiazakazaka araky ny teninao fa misy firemby efapolo andeha hilatsaka eo zany a de mipetraka tokoa le fanontaniana hoe inona angamba zay angamba ny tokony anontaniana inona ny antony a na tonga ny tena lasaka androany io dia azo lazana hoe efa elaela ihany lalana nandehanana efa elaela ihany ny ny eritreretana efa elaela ihany a nandiniana ny zava-misy a amin'ny firenena fantatrareo fa matony tena tonga am'le toerana zay nylazako misy azy zao a de nisy tolom-bahoaka tamin'ny sivy sy roa arivo tolom-bahoaka zay nandraisan'ny tenanay a andraikitra tolom-bahoaka koa nefa nanome ny tenanay a ho tompony andraikitra am'izao fotoany zao ka manoloana ny zava-misy tatoato hita tamin'ny firenena dia hotsaivina ve fa zany tolom-bahoaka zany any e dia nisy etaeta mpanivana nisy etaeta fiovana dia manontany tena hoe aiza amin'ny firenena am'izao fotoany zao manana andraikitra am'izay ny tenako manoloana ny zava-misy zany a sy zava-irahantsika miaina ankoatrin'izay reo namana teny amin'ny telo ambin'ny folo mey zay niaina zany sy te hiaina ary zany fanovana zany niaraka tamin'ny tena dia hitanareo angamba reny zavatra nataony ny antso any tena akoatry ny hafa zay ny antso any tena hoe en général président mbola hojerenao fotsiny ve zao zava-miseho zao le tolona ny arahanany e ka tady hoadino hoe le fanilo any e tady tsilopilopy e ka mila anao zahay ianao miaramila tompony andraikitra ary fantatray fa rehefa ny fotoa sarotra isaky mandalo fotoa sarotra amin'ny firenena tsy mbola tamin'ity 2009 tia disa ianao mitsangana mandray andraikitra eritreritra moa ny tena hojereposiny ve zany etaetany mbahoaka zany vahoaka zay manaraka ny tena io vahoaka io moa
valao misy tokoa fividianana de hita hoe aiza ny tena misy azy fa zay ny fomba fiteny fa tsy fireriahanako hoe manana ny vahoaka dia tapa-kevitra zany tena hoe aha aleo raisina indraikitra alohan'izay engane aleo misoroka sosanatria manahoana nanaiky ny tenanay de profo a zao fahatongavanay sy hitanareo a maso eto eto nefa araraotiko mahabe anareo indrindra mitodika aminareo tomponandraikitra nareo ao amin'ny vaovao na television zany a na radio a na presse écrite manararaotra satria mandefa hafatra satria ny nahatonga an'la tolonay ary tsena ihany fa zao tolona zao any sy ny tamin'ny 2009 ihany e no nitantana nitondra an'izao avelatsika any talohana alevantsika tena fa nisy tolona tamin'ny 71 tolom-bahoaka io nisy tolona tamin'ny 72 nisy ihany koa tamin'ny 91 tolom-bahoaka foana nandresantsika nisy tamin'ny 2002 dia zao tsika tolona ny afara amin'ny 2009 zao dia mametram-panontaniana ny teny matony tolona le vahoaka mazava ho azy mety tsy afa-po misy zavatra zay natenany amin'ilay olona ny tolomany namonony tena napetrany eo nampindraminy le fahefany eo zany tokony hoady oka tsy anadinotsika indrindra tsika mpitondra ary zay tete hitondra fa le fahefana any vahoaka ka natsiaro tena le vahoaka fa hoe tsy tanteraka ny faniriany a de misy foana fidinany eny an-dalambe nenay kosa tamin'ny namany nieritreretinay tamin'ny tolona 2009 teo de hoe tsika hitolona tsika midiny eny an-dalambe a fa ny ao anatiny fa ny antenantsika tazatratrarytsika de manaraka izao de tsy hiditsony any fidinana eny an-dalambe zany hoe mba fifidianana hajana safidim-bahoaka sy namany a ka famindra-pahefana anara-dalàna no atao satria lany fotoana eo zany manontany tena amaranako azy hoe inona moa manina tokoa ary misy andreo tolona mandeha foana siky ny teo folotaona amin'ny ona de zao zay le afatra api mba petrako ary ny angavy anareo re aho satria le firenena ny jerevantsika amin'ny anareo rehefa ilaza azy hadino ny vahoaka anay mpitolona fa avy atrany de mitaky foana fanovana ohatra ny ataonay tao amin'ny mpitondra de sahalany amin'ny mpitondra no hanomezana le tsiny manana ny tsinina izy fa le mpitolona koa tokony hatsiaro tena sao mba misy koa tsiny avy any aminao sao de mba misy koa tsiny avy amin'ny vahoaka ny antony de tsotra zava-miseho hatramin'izay le oloma to tonga eo a de ianao any eny nametraka azy eo e amin'ny alalan'ny fividianana amin'ny alalan'ny fampindramanao ny fahefanao a amin'le olona hitreretinao a fa ho eo manana ndraiky zany ianao nametrahana aniny olona iny ka izao okan'izay oka antsika zany am'izany fanovana zany de na fanovana toetsaina koa hiala mahazatra tonga ny fividianana zany zao okan'izay rehlahy hozarana bonbonnao de hitsesitra an'iny bonbon iny mamy kanefa aharitra firy taona iny bonbontsatsefanao iny iny namidinao ny hoavinao natakalonao ny tombontsoanao zay tokony adidinao am'izao fotoana zao ka tonga amikiondalana atsika tompona andraikitra ny mpifidy am'izao fotoana zao a oka izy mba olondehibe am'izay atsoko zany hatramin'ny voalazako teo 71 mandra-pahatonga an'izay fandimy teo manao antso ihany ko am'ireo zao mahatsiaro tena hoe mbola tsy tonga eo amin'ny tanjona koa mbola misy voan'ny tsindry azo lena dia tsangana ataoko fa ampy zay fa ny zavatra jerena de mbola hoekena foana ve firenentsika ty firenenana tian'andriamanitra manany ny arenany ka za tsy te hahita ntsony a malagasy
mahantra za tsy lazao hoe mitsipina jaodira amin'ny tombo fa malagasy ifampizara amin'izay a ny arena kibon'ny tany zay ananantsika harena moarandranomasina zay ananantsika arena maro a na amin'ny lafiny maha olombelona nanantsika dodolo zany a na ny amin'ny agrikultura zany.